mianatra eo atongotry Jesosy isan'andro. Faly miarabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ny lesona amin'ity Alahady fa 4 volana septambra ity. Lesona ho an'ny lehibe no rahantsika manao eto an'io dia manasanao naraka izany hatramin'ny farany. Mialohan'izany nefa dia vavaksika. Tompo-Andriamanitra eo velom-pisaoranao izay fa mbola menao zao fotoana izao indray ahafahanay mandika ny teninao. Dia foazy ny fomam-pananay andray tsara izany ary koa mba ho hery manosika anay ho amin'ny fahamarinana anay izany. Anaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesonantsika dia manao hoe voatahy ao amin'ny Kristy isika. Voatahy ao amin'ny Kristy isika. Soritsoritany olona iray ho toy ireo tendrombohitra mitomandava ny alpa ny epistily ho an'ny Efesianina ao amin'ny testamenta vaovao. I Paul no mpitari-dalana antsika ka entina mianika an'izany faingana isika ao amin'ny Efesianina 1. Tsy ela dia talanjona sy sondrina isika mahatazana zavatra maro avy eo an-tampony. Manasanao andinika ny Efesianina 1. Ao anatin'izany dia mahita zavatra izay mahasarika manokana ny saina dia amin'ireo teno izay mivohitra izay tazana ao anatiny. Ny Efesianina 1 ny 7-14 dia tahaka ny saritany izay ampiasana avy eo amin'ny tapon'ny tendrombohitra mba hamantarana an'ireo avy amin'ny tendron-kavoana hafa rehetra. Mampitodika ny masontsika eo amin'ilay toeram-pitahiana misy antsika eo anivon'ny faritra midadasika ny drafim-panavotana i Paoly amin'izany fotoana izay. Voafaka ao anatin'izany sary rehetra izany ny velaran'ny tantaran'ny fanavotana. Efa hatrany amin'ny taloha indrindra tamin'ny alalan'ny fahasoavana nasehon'Andriamanitra tao amin'ny Kristy ka hatrany amin'ny ho avy mandrakizay. Ny fanavotan'Andriamanitra ny mpino dia maneho an'ireo fanapahan-kevitra noraisin'Andriamanitra fony tsy mbola ary ny fanorenana an'izao tontolo izao izay efa miasa eo amin'ny fiainantsika. Ho tanteraka amin'ny fahafenoana ireo paikady efa nivolavolaina talohan'ny nanorenana an'izao tontolo izao ireo mandra-pahatonga amin'ny farany. Amin'izay dia angonina ny zavatra rehetra ho iray ao amin'ny Kristy na ny any an-danitra na ny etỳ an-tany. Dia ho tanteraka amin'ny fahafenoan'ny fotoana ny drafitr'Andriamanitra. Anandrana amin'ny fahafenoan'ny drafitr'Andriamanitra feno zava-miafina isika amin'izay fotoana izao dia azontsika atao ary azontsika antoka fa ilay famonjena miorina ao amin'ny Kristy izay joroantsika dia apahany iray lehibe ao amin'ny drafim-panafotan'Andriamanitra irery ihany. Mavelo-pakasitrahana ny fijoroana eo an-tampon-tendrombohitra. Eo amin'ny Efesianina 1 ihany i Paul dia misaotra an'Andriamanitra rehefa nangataka ny mba hanandramany mpino ny famonjena efa novolavolain'Andriamanitra ho azy ireo. Dia mbola eo amin'ny tendro iray hafa indray isika rehefa misarika ny saintsika izy hibanjina ilay Kristy natsangana tamin'ny maty, nakarina ary nasandratra ilay manapaka ny hery hafa rehetra izay fantatra. Amin'ny alalan'ny fahasoavan'Andriamanitra voaseho tao amin'ny Kristy Jesosy dia afaka miaina eo an-tampon-tendrombohitra isika amin'ity andro ity. Asaiko ianao mamaky ny Efesianina 1 mba mbola tsy namaky an'izany ary aminaviana sahady ny zavatra rehetra tianao ambara ao. Kisaotra an'Andriamanitra ihany koa isika fa isan'andro isika dia men'Andriamanitra fanandramana ny amin'ny famonjena, fanandramana ihany koa mba hatokitsika mandrakariva, fanandramana mba ahafahantsika mijoro. Dia Andriamanitra koa ny hanovo hery antsika mandrakariva mba tsy hisy alan-daharana fa tsiaro fa manana fahaiza-manao avy amin'ny Kristy isika ary tena opportunité lehibe tokoa ny fiarahantsika aminy. Amen. Andriamanitra tsara indrindra mbola velom-pisaorana anao izahay noho ny fitiavanao anay. Ianao ilay tianay hatramin'ny taloha indrindra. Eny fa na dia mbola tsy hisy ary izahay dia efa tao anatin'ny fitiavanao.
tompo ampianaro izahay mba handray zany fitiavanao izany any koa ka tsy hanao tsinotsinona zany fa ho raisinay zava-dehibe tokoa. Mandritra ny ty herinandro tediavinay ty dia aoka ianao no herinay, ianao no tanjakay ary ianao tokoa ihany koa no antom-pisinay satria efa olona voatavy aminao zahay. Aminaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.